Midongy angaha i Sekely? Tolakandro malomaloka somary mitatao rahona ny lanitra andrefana. Manao dihy maika hody ny lavitrano, efa vitsy mpiditra ny ankabeazan'ny trano fivarotana. Ny trano iasan'ity mpanefy firavaka anankiray kosa dia nanaovan'ny tovovavy tsiombeloha izay samy miraratra avokoa. Rojo vitsivitsy tsara tarehy vao hisy vatosoa no vao vitan'ingahy-mpanefy ka nifandrombaka samy ta-hahazo ny tsara ny amindriambavilanitra. Iny koa mba niditra ao Rasinoro, tovovavy mahay mihaingo bikàna ary manao azy ho tsara tarehy na dia somary mavesabesatra aza ny tery am-potosofiny tery. Latsaka iray tsy an-droapolo ny taonany. Izy no vadin'ingahy Rainibedoro, lehilahy mpanankarena, sarotra atao antitra na dia efa nihoaran'ny fito aza ny 50 taona. Ramatoa kely, araka ny maha tanora azy dia tia haingo. Rangahy koa matahotra ny hilaozany ka ta hanaraka ambokony amin'izay ataony. Nefa mbola tsy maty ao an-tsainy ny fitsitsiana sy ny alahelo ny harena tobatobainy. Hany ka hita milonjehitra ery Rainibe noho ny mamoaka vola misimisy hividianana fihaingoana ravehivavy. Vonjen-drakalakely sombinana ny takolak'ingahy efa mirirotra iny sady nanaovany karazam-piteny kidaladala hoe, Midongy aminay ngahy se kely! Hany ka tsy maharitra fa mitsiky dia miara-miraitraika ao amin'ny onjan'ny fitiavana lazondazony. Dia niditra ny tranon'ny mpanefy ary Rasinoro, ka tsy azo nahodina tamin'ity rojo misy vatomanga lehibe ny fitiavany. Tsy nety natoky ny hamarinin'ity mpanefy izy fa naka olon-kafa mahalala tsara hijery na vatosoa marina ity andrianin'ny sainy na hosokosoka. Nilaza ilay olona mahatoky azy fa vatosoa ambony karazany ity zavatr'olona, ka izay vao nifototra ny ady varotra. Raikitra tamin'ny 75 farantsa ny varotra. Natolotra ny vola dia iny Rasinoro lasa nody, nisonenika ohatry ny hitsikitsika an'i Beda Totozy. Fa nony tonga takaikin'ny tranony dia lasa ny eritreriny. Hamonjy sampona izao ilay anti-dratsy iny, raha mahare hoe 75 farantsa ny nividianana ahy ity. Aoka hanaovana lainga masina sy ratra azy sao misarongatra manafim-bola raha ilazana ny marina. Mbola ery am-baravarana izy dia efa tazan-dragahy ny rojo eny am-bozony sy ny fanjelatry ny vatosoa. Valo arika iray ihany Rainibedoro. Inona re ity atambo nentin'ity kala fanetry be ity ato an-trano e? Sady nikainkona tery ambony seza harona izy. Aza mora taitra, hoy Rasinoro. Sao ritra aloha raitra alohan'ny antitra. Nitsiky kely rangahy fa hay mbola anisan'ny tanora ihany no andaharan'ny tena. Novonjen-dRasinoro nosombinana indray re ny takolak'ingahibe. Saingy indrisy! Voarirotra mafy loatra angaha ka nireraka ambakin'ny molotr'ingahy mbola mihimokimoka paraky iny. Hany ka nitafoaka tsy satriny ny rora paraky nanorika hatrany amin'ny vozon'akanjony. Tsy ravindravina ihany Rasinoro no sady lokin'ny hehy. Rangahy kosa mba efa rendriky ny hatahantan-janak'olona ihany saingy menatra ilay fihetsehana nifandiso teo sady tsy te hatao hoe mora resy hany ka nody tsy niraika. Tonga tamin'izay Rasinoro. Midongy aminay indray angaha se kely? Fa dia ataony ho tena volamena angaha ity rojo fa tsy ankosotra? Izay vao nahazo aina kely Rainibedoro. Hanky ve dobony izy iny sa ny ahay hoe? Eny, hoy Rasinoro, sady ny vato aminy koa tsy tena vatosoa fa vato rendrika, karazan-drony tomabo fanaonay tsindrindrinay fony kely, ary ariary roa sy kirobo monja ny vidiny. Kanefa raha ankosotra sy vato rendrika no ariary roa mahery dia mbola lafo ihany. Hoy Rainibedoro, mahazo kisoa vanton-dahy izany! Aoka ary averina raha ity foana ny hampidonga ny sekely, hoy Raharosinoro, sady nitsiky izy, ka niseho ny fandaingana hivotrivotra teo amin'ny takolany. Ankona indray Ingahibe ka nanao hoe, Aoka! Oviana moa an tsy mandefitra ny hadalan'i se kely. Ny ampitson'iny dia nivoaka hitsangantsangana sy hihaino mozika Rasinoro. Saingy tsy mbola nentina ny rojo fa hanaovana maso vao eny amin'ny fijerena hazakaza-tsoavaly eny Mahamasina. Nony tafaverina tao an-trano izy dia inty rangahy ery ambony seza lava, mitsikitsiky dia mihomehy. Naninona ity anti-dratsy mahery mivanika? Hoy ny eritreritrin-dRasinoro. Rangahy no ohatry ny namaky ny eritreriny ka niteny. Sambatra ihany aho natolotry ny vintana vady hendry toy itony fa tena mifanambiko amiko dia dre! Fa nisy inona? Hoy Rasinoro. Ka hoe tena mifanamby ny sika ka inona indray? Fa inona no vitako teo no mody sirainao eo aho e? Fatratra mihitsy. Nahazoako tombony be ny rojon'i se. Fanambinana tsy mihoatra izany fa lafiko ariary sivy sy tsy nisy latsaka ilay rojona ariary sy kirobo omaly. Jenjiny Rasinoro ka tsy nahateny, tsy nahahetsika. Tsy naharitra rangahy ka tonga hanambitamby fa naronjin-dramatoa kely ka saiky nitrongy tery ambany latabatra. Ela vao tafatsangana Rasinoro. Nidiran-doha sy ity anti-doza mitonantonam-paty aho fa rojo nividiako 75 farantsa ka noka-nakolantiny ariary sivy. Tabataba tsy nifandrenesana ny nanarak'izay. Samy feno ny kapoaka. Rasinoro boboky ny antitra sy nihevitra ny tenany ho resy be loatra. I Rainibedoro nandinika ny taloha sy ny ankehitriny ka nahatsiaro tena ho maty antoka hatry ny ela. Tsy nahita lalana intsony ny Ise kely fa ny veloma Isebe hono no namaranana ny resaka.